No fambolena sy fiompiana manolotra ho anao. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao ny fizarana faharoa sady farany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Faty mitsangana. Nosoratan'i Aloky Tefson. Novelomin'i Sitraka, Lisy, Stephen, Salohy, Tovo ary Verohanitra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Faty mitsangana. Ah! Toa efa mazava sahady ny andro. Ary ohatran'ny hoe nofy daholo anie ireny zavatra niainana alina ireny e. Jereo mahita an'ireto ala matevina ireto aho, izay vao tena mino ny zava-misy tokoa. Izay jeren'ny maso rehetra ity toa ala daholo. Ah! Fa hafa indray aloha iny alina teo akaikin'ny lova iny na dia izany ary e. Feno hasambarana aho na dia tao anaty tebiteby aza ny vatana sy ny saina. Jereo izy ity fa mbola matory eto an-tratrako foana ikala. Aleo aloha fohazina amin'izay ka. Aleo fohazina moramora. Lova ô. Mifohaza amin'izay fa efa mazava be ange ny andro e. Mifohaza hoa. Ay, efa maraina sahady ve? Za zany mbola te hatory be, sady mbola reraka be koa ka. Aleo aloha mifoha amin'izay tsika e. Mbola tantara be koa nge no hialantsika amin'ity toerana ity e. Hay tokoa moa! Dia dia ahoana izany ny ataontsika? Dia efa ato aloha izay ahatafavoahantsika ato anatin'ity ala ity e! Fa bisous aloha malalako e! Mouah! Mahafilotra be akia izy izany a! Tena mba marina moa? Ka lay mihitsy aloha ka! Elah koa izany! Eo ary e! Je t'aime beaucoup. Je t'aime aussi. Andao amin'izay tsika hidina ety amin'ity toerana ity ka! Andao hitady ny arabe amin'izay. Andraso aloha ka! Aleo mijery réseau sao dia mba misy réseau ihany aty dia miantso an'i madama aloha tsika. Eny tokoa. Tena ohatran'ny tsisy anefa akia a! Pas de service. Efa hatramin'ny alina ange aho no nitady réseau saika hiantso an'i dada sy neny e! Fa ee! Tsy mety mahita mihitsy e! Humm! Ka andao ary tsika e! Ampidiro ity akanjo nataontsika lafiko ity. Eto aty ary e! Dia andao amin'izay. Eo tantanako ndry. Dia midira moramora sao mianjera a! Oay! Saika adino teto ny kapa-ndry. Jereo ange izy ity tsara petraka ery e! Hay! Misaotra lesy a! Zay, tafidiny tsika. Dia ho aiza ny lalana izany? Aty sa aiza? Toa tsy mba misy marika kely ahalalana hoe aiza izany no tokony mihazo ny arabe. Aleo aty e! Tsy efa avy tany ve tsika no nakaty manko? Jereo anie fa mbola misy masamasaka kely e! Dia hanaraka an'ity izany? Ie. Aleo manaraka an'ity aloha tsika dia hita eo e! Aiza no tsy hahita arabe eo tsika rehefa mandeha foana e? Fa mila mailo foana aloha a! Ataovy an-tanana foana iny basin'lah iny sao sendra ny tapoka tsy mahalehilahy eo tsika ko! Calme ndry chérie fa aty am-paosiko aty foana ity a! Sady aza manahy fa maty aho vao mety misy mahakasika an-dry ireny faty mitsangana ireny e! Fa tena tian'lah marina tokoa ve aloha za e? Oadray! Tena tiako ary tena tiako ndry. Toka-potonsiny ny aty kia. Ekeko hoe somary nadiditra ihany za teo aloha fa manomboka zao dia vonona hanaja ny fitiavantsika. Eny ary e! Matoky an'lah zany an! Eny e! Fa eto aty aloha tantanako foana ny tanan-dry e. Ohatran'ireny olona mampiaraka aty anaty ala aty izahay roa nefa fitsoahana iny faty mitsangana iny no anton'izao rehetra izao. Soa ihany fa tsy azon'ireny faty mitsangana ireny izay sy Franck alina na dia efa teo am-bavahadin-doza aza. Nitsoaka izay dia tsy tratrany. Sady niafina tato anatin'ity vato miendrika zohy ity izay dia tsy hitany. Tato no nandanianay ny alina. Maraina sahady ity ny andro. Mbola matory foana anefa Franck. Fa za dia tsy mipi-maso mihitsy ny mandra-maraina. Ataoko ahoana moa ny fahita tory amin'izao tebitebin-tsaina izao? Hay, iny kosa fa taitra. Efa taitra ndry. Fa nga moa za mba nahita torimaso izany e? Sanatria ka samy resy tory teto tsika roa no tamin'ny teo ireo faty mitsangana ireny, tsy loza? Marina aloha izany e. Tonga dia sakafo vita ho azy ny vatantsika dia viraviraina eo. Reraka be kosa dia resy tory e. Dia tsy te hatory izao ndry io? Aa, tsy te hatory aho ka. Sady nanaikitra be koa ilay tongotro voantsilo iny. Gaky? Ie, dia ahoana aloha ny atao ry Franck a? Humm. Ahoana re izany e? Andao hiala an'ity toerana ity aloha. Ka aiza ho aiza anefa ny lalana e? Tsy azoko an-tsaina mihitsy hoe aiza ho aiza izao ilay arabe. Tena very aho. Dia efa mandeha akia fa aiza no tsy ho sendra arabe raha tonga any aloha any a! Raha sanatria tsy mahita arabe mihitsy a, dia miverina indray izany finina indray. Moramorain'lah mihitsy anie lesy izy izany e! Tsy hain'lah angaha ny sedra mety mbola hiandry antsika ao aloha ao? Raha sanatria ka mifanehatra amin'ireny faty mitsangana ireny isika any aloha any? Dia efa mivonona akia ry Malala a! Miady, manohatra azy. Atao inona fotsiny izao sandry beako izao raha tsy ampiasaina? Hay tokoa moa manan-tsandry be ohatr'izao ity Franck ity e! Drais, mpanao kick boxing anie izao bandy izao raha tsy hain-dry e! Ka ndao ary aloha handeha e! Mba zotoa miala eto hoe ah! Aiza koa ny hahavitako hisintona an'lah e! Ialahy koa izany tsy. Eo moa e! Ao ary e! Mba mavesatra koa izany ra olona a! Ary misy rano mikoriana kay itsy a! Aleo mba misasa kely eto aloha. Oay! Tsara be koa izany! Ee! Aleo aloha hisasa kely eto aho e! Izany mihitsy moa ka! Dia mba jerijereo ihany aloha lesy ny manodidina sao tsika variana miondrika eto, iny misy faty mitsangana tonga tampoka eo a! Ao fa jereko fa tonga dia manaova izay ataon-dry eo e! Ok ary e! Dia aza miala lavitra fotsiny an! Eny kia! Ty izaho dia mangala-pijery an'io eny fotsiny. Manja rangahy izy ka! Babo a! Ary tena diso lalana ange lesy tsika izany e! Tena diso! Jereo, jereo fa misy renirano io aloha io. Dia tsy aty akory izany ny arabeko. Tsy maintsy miverin-dalana izany tsika ka. Diso lalana tsika e! Dia mbola handany atsasak'adiny miverina indray ve izany e? Za izany efa reraka be ka! Ka inona ary no atao eo e? Tsy maintsy hoe miverina tsika ka! Oay! Hitan-dry ve io aloha io? Misy inona ka? Io akondro masaka be io re a! Tsy aleo manararaotra mihinana kely? Sady efa noana be koa za zany. Eny tokoa letsy e! Tena misy akondro tokoa ireo marina. Humm! Aleo koa mba hihinana aza amiko. Fa jereo ihany aloha manodidina na dia izany aza. Ok chérie a! Tsisy ininona manodidina e! Afaka manara-po tsara tsika. Mamy akia izy izany. Ie! Sady efa ela be koa no tsy mba nihinana an'itony akondro itony ko. Fa fa hono hoa lesy Njaka a! Ahoana akia? Sao dia mba amin'ny alina ihany ary no mifoha ireny faty mitsangana ireny e? Toa tsy hita rehefa atoandro mantsy ko. Ka tsy zaran-dry aza ve tsy hita ry zareo e? Fa mety ho possible. Nefa mety tsy ho possible ihany koa izany. Izany hoe alina ihany izany ry zareo vao mitranga e! Ka aiza ary zareo amin'izao atoandro izao raha tsy izany e? Asa! Mety mba miala sasatra fa avy reraka nanenjika antsika ko. Fa angaha moa ireny mba mandre harerahan'izany intsony e? Izany aza efa hoe faty mitsangana ko. Eny e, fa izany aloha eo ihany a! Fa aleontsika mitondra maromaro amin'ireto akondro ireto. Ataontsika vatsin-dalana e! Sao mantsy ela be tsika vao hahita sakafo indray ko. Ie, tena mety mihitsy aloha izany e! Aa! Ary aleo aloha izaho hisasa ery amin'iry rano ery ka! Sady tena voky koa aza izany. Mandehana haingana ary e! Aleo fa jerijereko avy aty ihany ry. Fa nga izany ialahy tsy hisasa? Amin'ity andro mangatsiaka be ity ve kiko? Za tsy dia hikasika rano amin'izao ka. Tsy tafa aloha e! Olombelona inona koa re ity e! Malaina rano? Nefa aza tsisy tsy nalehan'iny tanan'lah iny dia tokony mba misasa mihitsy aloha vao mandray akondro. Hay tokoa moa tsika mifanafosafo be ery e! Dia maloto izany ity tanako ity izao? Tsy hoe izany fa mba misasa letsy a! Eny ary e! Andao fa tratrako eo ndy raha izany. Andao amin'izay hiala amin'ity rano ity tsika fa ampy izay ka. Izaho koa izany tena efa mila hivaingana mihitsy. Za aza anefa mbola mankafy be ery ve lesy dia. Izany e. Ndana ianao raha hiala ka. Za avy eo vao hiala fa mila afa-po tsara aloha. Eny ary ko. Tsy ao an-dohan-dry mihitsy ny lalana mety mbola andehanantsika e. Vetivety ary moa e. Aleo mampiditra akanjo fa tena mangatsiaka mafy za zany ka. Oadray! Fa ny sofiko ve no maninona sa toa ohatry ny mandre zavatra hafahafa anie za zany e! Aiza moa le basiko teo? Aleo atao an-tanana haingana ka. Ity eto ilay izy. Soa ihany aza fa mba nivatsy bala maromaro za. Toa efa azoko tsindrimandry ihany mantsy vao niala tany an-trano za omaly fa nisy tranga hafahafa aty am-panaovana voyage d'étude aty. Kay le ty e! Tena faty mitsangana roa iny mandeha mankaty iny. Aleo aloha hiafenako eto e! Iny fa mandroso. Jereo fa mandroso mankaty foana izy izany e! Maheno fofon'olombelona angamba izy ireo dia izay no mahatonga azy mankaty sa aleo asiana veto amin'izay e! Andriamanitra ô! Fa, fa inona ity notifirin'i Njaka? Njaka! Njaka! Fa misy inona? Miakanjo haingana ndry e! Efa misy faty mitsangana ireny tonga ireny. Haingana ndry hoa! Faty mitsangana hoe? Eny akia! Nisy roa tonga teo fa efa io notifiriko io dia maty. Andao hiala sao mbola misy maro namana eo ka! Andao malakilaky e! Ie, vetivety ary e! Haingana! Ka sarotra ampidirina koa ity patalohako ity fa mbola lena ny vatako ko. Ndry koa moa raha hanao an'itony pataloha slim manara-batana itony ko. Aleo ampiako mihitsy ndry mampiditra azy ka. Aa, aleo fa ampidiriko irery fa elah mijerijery ny manodidina dia sady miambina anah. Haingana ary e! Aleo aloha mailo fa tsy fantatra intsony izy ity na ahoana na ahoana. Mbola tsy vita foana ve kia? Vita letsy a! Andao amin'izay ary. Andao ary e! Aiza foana ary Ravelo fa toa mbola tsy miverina ihany. Ny andro ity efa amin'ny 11 atoandro. Ny mpianatra koa eto efa tapitra menomenona daholo. Tavela any amin'ilay fiara mantsy ny sakafo sy ny entana. Antsoina koa izy tsy azo antso mihitsy. Sanatria ve dia nisy nahazo an'ireo tany koa e? Aa ka! Tsy te haheno mihitsy ity sofiko ity hoe azon'ireny faty mitsangana ireny Ravelo. Tena mampanahy ahy izao dia ry Lova sy ny namany. Mba nanao ahoana re izy efatra mianadahy ireny e? Efa nampandre ny gendarme any an-toerana ihany izay nefa. Efa lasa any ry gendarme mba hanavotra azy ireo. Hay! Iny ny fiaran-dRavelo tamy iny. Tsisy naninona ihany izy izany. Tonga eto soamatsara ihany. Aa! Aleo aloha rangahy midina miala ato anatin'ny fiara mihitsy amin'izay aloha. Salama daholo ve nareo e? Salama e! Nanahoana izy tany Ravelo a? Zao vao miverina nareo? Ka henjana be ny tany ry madama a! An! Mba tantarao e! Ka hitanao? Tamin'ny 3 maraina izay no tafiala tao amin'ny biraon'ny gendarme nivonjentsika ireo. Lasa tany amin'ilay toerana nahataraiky ny tomobile avy eo. Mbola tratra tao daholo aloha ny entana rehetrarehetra e, tsisy mipika. Za sy le gendarme raika lahy no niandry tao amin'ny tomobile fa ny an'dahy kosa nikaroka an'ireo mpianatra efatra nivily lalana ireo. Ie. Niandry izay ka niandry fa tsy niverina ireo gendarme ireo. Tamin'ny 7 maraina vao niverina izy. Fifanjevoana be hono tany anaty ala tany a! Izany ve? Ie, nisy naman'ny zareo iray aza tsy tafaverina fa azon'ireo faty mitsangana ireo any. Andry gaga io. Tsy hita kosa ireo mpianatra ao e! Asa hoe nankaiza angambany, tsy fantako mihitsy. Andry gaga io. Ny fiandrasana tomobile hisintona an'ity tomobile ity koa no tena nahataraiky anay tany e! Efa tamin'ny 10 manko vao tonga tao ilay tomobile nafarana. Dia izao aho vao tonga aty. Andriamanitra ô! Dia sanatria maty ary ve izy efatra mianadahy ireo e? Aa, tena tsy fantatra mihitsy aloha izany madama a! Dia ahoana izany ny atao e? Tena mitantaina be amin'izy ireo ilay za e! Ka efa miparitaka miambina ny tanàna ange ity tanàna rehetrarehetra ity nge aloha izany ny mpitandro ny filaminana rehetra amin'izao e! Manao barazy amin'ny lalana rehetra miditra sao dia sanatria misy tafiditra aty, sanatria izany misy tafiditra aty ireny faty mitsangana ireny e! Azonao? Tsika aza mantsy hono no sendra an'ireny voalohany. Manomboka mihetsika amin'izay ny tafika. Hisy miaramila roa camion avy any Fianarantsoa tonga hanao savahao ny lalana, ny lalana, za koa zatra le lalana, ny ala rehetra aty aty rehetra rehetra za manomboka androany e. Ay kosa ka. Efa eny an-dalana zareo ireo amin'izao fotoana izao. Ay ve. Tsara kosa aloha izany e! Tsy azo atao ambanin-javatra ny tranga ohatr'izao fa mety handriaka ny ain'ny zanak'olombelona rehetra a! Ary aleo aloha ampidinina amin'izay ny entana Ravelo a! Efa noana be koa ireto mpianatra ireto. Marina izany. Mba misy miakatra eny ambony ary mamaha ny entana azafady e! Aleo angamba elah miakatra eny ambony eny fa elah mba ngezangeza sy lavalava. Alefa! Tena izay vao very tsika ry Franck a! Adiny firy izay nivezivezentsika tato anaty ala izay fa tsy hita foana ilay arabe. Sao dia mba tokony haka aina kely aloha e! Reraka angaha nomena? Ie, tena reraka be aho. Ndao haka aina kely aloha e! Eny ary e! Ndao haka aina kely ery. Sady toa mba misy toerana tsaratsara azo ipetrahana eny. Ianao ve ilay teo? Ohatran'ny nandre feom-basy izany aho an! Ie, henoko tsara. Fa avy aiza ary no nivoahan'izy teo e? Ohatran'ny avy aty atsinanana aty anie izy izany e! Manako fotsiny avy any atsinanana letsy a! Ohatran'ny avy any atsimo aza ny fahenoako azy teo. Henoy tsara anie e! Izany indray! Avy any atsimo mihitsy izany fa manako avy any atsinanana fotsiny e! Dia ahoana izany no atao? Hojerena any ve? Sao mba olona hanavotra antsika ihany? Ndao ary jerena e! Tsy lavitra eto manko raha ny fandrenesako azy teo an! Aleo tarihako foana ny lalana dia manaraka mora avy ato afara ndry. Hay, eny ary e! Fa Franck a! Oh? Ohatran'ny misy feo hafahafa koa anie izany e! Oh, oay! Tena izy iny! Iny avy any iny e! Iny! Aiza izany e? Faty mitsangana efatra be izao! Ndry akaiky io! Ndeha hanantona an'ilay feom-basy teo angambany. Hay, iny koa fa nahita antsika dia nivily nakaty. Andriamanitra ô! Ahoana ny atao? Tena matahotra aho izany. Matahotra ho ahy e! Calme tsara aloha dia tazomy tsara ny kibainy an-tanan-dry. Izay manatona tonga dia aseho amin'ny lohany. Andriamanitra ô! Iny fa mihazakazaka mankaty foana. Aseho amin'izay! Zay le ty tatazo a! Dia iny koa ny fanampiny! Aleo asiako koa ty mankaty amiko ty. Inona ianao e! Voa tsaratsara izay dia nianjera tsara. Andriamanitra ô! Toa misy tanana izany ao an-damosiko izany. Vonjeo! Inona ry lahy e! Saika azony ndry a! Misaotra lesy Franck a! Tena saika maty aho marina. Aza miala lavitra fotsiny e! Ary toa mbola tsy maty tsara ity iray ity a! Io mihitsy ilay saika nahazo ahy teo fa aleo hanaovako azy. Inona ity? Matiko ity androany. Ok izay f'efa potika ny lohany. Ka sao dia mbola mifoha ihany ko. Ampy azy tsara kosa aloha izay e. Ary andao amin'izay andeha sao tsy hita ilay olona nanapoaka basy teo ka. Mety olona hanavotra antsika izany. Ndao ary e. Dia ahoana no atao Ravelo a? Hitaintaina eto foana izany tsika? Aa, raha ny tokony ho izy dia efa manao sava ao ny ala ireo miaramila roa camion avy any Fianarantsoa. Miandry vokany izany tsika. Raha mbola tsy maty ireo mpianatra ao efatra ireo dia tsy maintsy ho entin zareo miverina eto, mino an'izany mihitsy aho. Raha ny tenenin'le lehiben'ny gendarme indray dia tsy hisy olona afaka mivoaka aloha androany tontolo izany. Sao manko dia mifanepaka amin'ireny faty mitsangana ireny eny Ankodahoda any ko. Izany hoe mbola tsy hisy afaka miala eto izany tsika na dia maika ohatry ny ahoana aza. Aza manantena voyage d'étude zany intsony aloha e! Tanterahana amin'ny andro manaraka indray angamba zany. Ny fitaintainan'ny ray aman-drenin'ny mpianatra any amin'ny zareo any izao no tena mampalahelo ahy. Efa mivoaka amin'ny haino aman-jery anie ity tranga nahazo antsika ity e! Zany e! Nisy mpanao gazety nanadihady. Tokony tsy hahelo be loatra anefa aloha fa lasa mampatahotra a! Eny fa na dia hivoaka amin'ny alina fotsiny aza ny olona mety tsy ho sahy raha vao maheno an'izany. Ka tsy maintsy havoaka ho fantatry ny sarambabe izany Ravelo a! Mba misy hitandreman'ny hafa. Asa aloha ka. Raha mba nahalala mialoha anie tsika tsy nilingilingy nankaty intsony e! Tsy fahalalana no nahatonga an'izao. Eny e, ekeko ange izany madama e! Fa tranga tsy dia mampino loatra koa nge ity e! Ah, enga anie mba samy hivoaka velona avy aty tsika rehetra. Misy mpianatra miantso ahy aloha izany e. Ahoana hoe? Ianao koa ohatran'ny marenina fa hoe masaka hono ny sakafoko. Ah, ndao ary hisakafo izany e. Tsy efa amin'ny 1:30 atoandro izao? Efa any ho any mihitsy a! Ndao ary. Ary mba aiza ho aiza ary ilay feom-basy teo? Jeren'lah anie ireto e! Aiza? Nisy olona izany teto an! Mbola misy hoditr'akondro avy nihinanana vao haingana mantsy. Ie! Misy cache-nez latsaka koa ity. Oay! Alovy ity! Eny tokoa! Tena ohatry ny nanao cache-nez mainty ohatry ny ity mihitsy izy an! Humm! Mety hoe ry io anie izany nanapoaka basy teo e! Nanana basy manko Njaka, asa raha tadidin-dry iny. Ie! Dia ahoana izany ny ataontsika e? Andao rangaha arahana ity hoditr'akondro ity a! Tsy maintsy any aloha any izany zareo. Jeren'lah anie io ampita io e! Aiza izany? Ireo e! Akondro masaka be dia be. Oay le ty e! Teo izany no naka akondro ry zareo fa aleo mba haka koa isika ko. Na izany aza mailomailo ihany aloha ka! Sao dia mba misy faty mitsangana koa tsy lavitra eto? Ie, marina aloha izany e! Andao aiko haingana dia miala eto. Fenoina daholo ny paosy. Ie, sady ity misy sachet atonina maromaro tsara ity. Eny ary e, malaky, fenoy. Ie, efa feno letsy a! Dia ndao amin'izay e! Ndao. Ary misy fofona ratsy be anie izany e! Ino indry ve izany? Ie, io aloha io izany e! Aiza izany e? Ireo, misy faty roa mivalapatra be ireo. Ndry kaiky io. Mety ireo izany ilay nifirin'ny zareo teto a! Ndao arahana amin'izay ry nomena a! Tsy maintsy hitantsika ireny. Ndao ary e! Raha azoko tsara anie letsy izany dia tena dilatra lavitra be tsika matoa very e! Tsy hita hoe aiza intsony izany ilay lalana mankany amin'ny arabe. Sanatria dia mbola tratra alina aty indray ve izany? Toa mbola satriko aza anefa ho tratra alina aty izay hianoka fahasambarana eo akaikin'ny lova a! Eny na dia mbola anaty horohoro ihany aza ny vatana. Fa toa mibanjina na ambony ambany fotsiny ialahy e! Fa misy inona? Hein? Aa ka! Tsisy n'inona akia. Variana mandinika ny aman-janany fotsiny za e! Elah koa zany dia mampime ka! Fa mba manja taiza koa ary za? Tena tiako aloha e! Andao aky ery am-pototr'ry vato ery indray tsika e! Fa reraka angaha Njaka? Andao moa e! Ndao aroko. Fa tsy ela be eo a! Sao dia mbola ho tratra alina ato anaty ala ato indraiko? Za tena efa matahotra mafy. Andraso aloha a! Toa nandre zavatra hafahafa za teo. Aleo omanina tsara ihany aloha ny basy fa sao mbola faty mitsangana ihany izany. Fa misy inona a? Tsy ndry nga izy teo e! Iny! Aiza? Oay le ty e! Iny omena sy Franck iny! Aiza e? Iny e! Very ato anaty ala koa nga ry zareo izany? Jereo ange iny mamikiviky be iny e! Dia ahoana? Antsoina ve ry zareo sa ahoana e? Aa! Miafena aloha ndry sao hitany. Avy aleo ry zareo ho any e! Samy manavy-tena ato e! Raha ny planina saika ataoko ary dia notifiriko iny fa zany hoe ok ihany. Tsy hanao an'izany za e! Aleo samy manavy-tena dia hita eo izay mafy. Sao dia mba tokony hifanavotra kosa ry Njaka a! Aa ka! Aleo aho any ry zareo. Andao hipetraka etsy amin'izay tsika ka! Humm! Fa jereo ihany aloha ny manodidina na izany aza sao dia. Tsisy n'inona akia eo a! Eto amin'ny foko eto ary mipetraka e! Avia! Aza alefa lavitra ny tanana ga! Fa maninona kosa ary e! Tiako anie ndry lova e! Dia sanatria ve ho tsiniko raha mba manao an'izany ary aho e? Ka haingana loatra ko! Vao manomboka miaraka ve dia efa zavatra hafa sahady no ilainao aty amiko? Eo moa e! Izany moa e! Aleo safosafoina sy orohana ihany kala fa aiza ny tsy roboka eto ity ny farany e! Njaka a! Ahoana? Ok izay ka! Toa tsy manana hery hanoherana anazy intsony aho marina. Esoriny tsikelikely ihany koa ny akanjo ety an-koditrako. Tsy aty intsony ngamba ny lesy zareo fa jeren'lah nge e! Hantsana daholo no misakana ny diantsika. Oay le ty e! Tena hantsana tokoa ty! Tsisy lalana mivoaka indray izany ko! Aleo miverina e! Rahoviana ihany ary tsika letsy vao hahita lalana mivoaka ato? Za nefa ity tena efa reraka. Tena efa mangorohoro be mihitsy ny lohalikako. Henon-dry izany? Ie, henoko soamatsara ka. Tsy avy aty ve izy izany e? Ary avy ary amin'ilay nialantsika ihany? Andriamanitro ô! Misy faty mitsangana maromaro eny. Aiza? Avy eny andrefana ireny akia! Tsy resintsika efa ndao hitsoaka ka! Resy miady koa zany ndry! Resy foana ireny rehefa miady e! Aa ndao aho hitsoaka! Aty ny lalana! Ka tsy le lalana nalehantsika teo ihany ve nefa ity e? Ie fa ity ny lalana mivoaka ato e! Jerenao fa rakotra latsakazo be daholo ny manodidina fa tsy ity! Ndao e! Ndao ary raha izany e! UNO dia orinasa malagasy tantanana teknisianina, manampy indrindra ireo tantsaha misehatra amin'ny fambolena sy fiompiana, na ara-teknika na ara-barotra. UNO, akaiky anao indrindra, manampy anao hatrany. Aoka aloha. Jerenao ange ireo e! Inona fa tsy hitako? Ireo apototry ny vato ireo. Toa olona miboridana. Andre kay mananao foana koa reto. Fa tsy njaka sy lova ve ireo e? Hay manao adama sy Eva aty anaty ala aty ry zareo. Elah koa lesy. Tsy menatra tsy mefena aloha sao manamboka feeling an'olona eo e. Enao koa zany tena tsy. Dia raha tratran'ireo faty mitsangana ireo izany dia ahoana? Dia avelao ho tratra eo izany hadalana ny an'zareo. Ianao koa izany? Sa dia efa izany ilay feo an'ilay faty mitsangana? Naheno an'ilay fofon-tsihy angambany dia nanaraka. Fa ho aiza ianao e? Avy io aho aty. Miafena etsy. Tandremo indray mikikika ohatran'ilay tamin'ny alina iny a! Ianao koa izany? Navela ho faty eo izany ireo? Taitra ho azy ireo rehefa henon'ireo izany faty mitsangana izany e! Dia aza miteny intsony hoa ianao! Eny ary e! Tena izany marina fa efa akaiky ilay feo. Ry Lova anefa ity toa mbola tsy taitra ihany. Andriamanitra ô! Tena iny misarombaka amin'ny be dia be iny ry zareo. Ary tonga dia nanantona an'izy ireo. Njaka! Aoka aloha fa misy faty mitsangana iny tamy avy any iny. Oay le ty e! Manapaka revy koa reto marina. Aiza ny basiko teo aloha e? Ampidiro aloha ny patalohanao ka! Njaka! Haingana! Calme ndry fa tsy mankaiza io e! Ary ampidiro koa ny akanjonao dia ndao hisintaka e! Be dia be nge ry zareo e! Jereo fa mbola misy hafa koa ireny! Andriakaky ô! Aiza ary ny basiko teo e? Ay ity latsaka ity. Aleo tonga dia tifiriko avy aty e! Oay le ty e! Tena lany bala marina. Jereo nefa reto mbola maro be. Njaka fa ahoana? Ka lany ny balako e! Mandraisa azy aloha ndry dia kapohy izay mifanena amin-dry e! Izay vao ho faty izany fa iny ny raiko! Andriakaky ô! Tsy misy matimaty izany e! Manohatra ihany aloha tsika. Ndao ampiana ry zareo ry Franck fa tsy maty ohatra intsony ange e! Lany bala angaha Njaka? Avelao eo hijerena izay heriny e! Ianao ity angamba mitetika ny hamono azy ireo mihitsy ka! Efa zavatra hafa mihitsy angamba ny ao an-dohanao ao. Aa, lasa rehefa tsy hanampy azy ireo ianao e! Inona ary ity? Aa, lasa aho aho e! Eo ianao sy ny hamafisan-dohanao. Ndraso aho fa hanampy anao koa aho e! Inona ny an'ity? Dia mbola ino koa ny an'ity e? Izany koa ary ny kapoka mandrivorivo tsy mampody mandry e! Iny koa ny tatazo. Aleo ny lohany hatrany no asiana. Zay. Ny tatazo e! Izany koa ny fanampiny. Arahana daka mandrivorivo. Ary toa misy olona manampy anie izay izany e! Jereo fa mihena tsikelikely foana ireto faty mitsangana ireto. Ie, tena Franck sy Nomena io miady amin zareo io. Oay! Saika azy ny hafa variana loatra. Iny koa ary tatazo e! Eny an-tampikandrin'ity ity! Ary nenjery Njaka marina. Za anefa tsy afaka mamonjy azy fa misakan-dalana anah. Njaka! Njaka! Tandremo! Tsy makaiza ireto e! Zany tatazo! Reto mitady hamono an'i Njaka ireto aloha asiana ry Franck a! Avotra ihany marina izy fa jereo fa mamonjy azy io Franck sy Nomena. Aa, aleo tohizako ihany aloha nenah. Iny tatazo! Iny! Mitsangàna teo amin'izay ry Njaka a! Mitsangàna letsy a! Toa variana mibanjina anay ambony ambany fotsiny lah! Tsy nampoiziko indray iny marina a! Ny olona noeritreretiko fa fahavalo indray ity no namonjy anah aty amin'ny ambavahoanan'ny fahafatesana. Misaotra ry reto a! Misaotra e! Tena misaotra! Tsy isaorana letsy izany ah! Ho atao inona fotsiny moa ity sandribeako ity raha tsy hamonjena ny namako e! Dia mbola mianiany foana ve ialahy e? Andao aloha ampiana indray aloha fa sao sanatria ka azony eo indray e! Marina mihitsy izany. Andriamanitra o! Fa tsy lova ve io azony io? Vonjeo! Vonjeo fa azony ahy e! Vonjeo! Inona ialahy e? Izaho koa ny fanampiny! Tsy naninona ndry? Hay, tena saika maty aho fa soa ihany. Ao e, jereko ny tanan-dry. Fa misy inona ny tanako? Andriamanitro ô! Tena efa nisy voakaikitra angamba ny tanan-dry. Fa aiza izany? Ty aloha ny ankihibean'ny tanan-dry ity e! Andriamanitra ô, dia ahoana ity? Misy virus ange hono ireny ka mihitatra mihitatra foana e! Dia sanatria ve? Sanatria ve? Sanatria ve dia hivadika faty mitsangana koa? Aa! Tsia! Aza mbola mitomany aloha ndry ry Malala a! Tsy hivadika faty mitsangana izany ndry fa aza manary toky. Mitadiava vahaolana haingana aloha fa mety hitatra foana anie io virus io e! Izao ary e! Aleo tapahana ity tanan-dry ity e! Avy eto tapahana dia amin'izay mba tsy mihitatra ny virus. Maninona tsara? Avy eto aho tapahana e! Izany e! Raha mbola te ho velona ndry aho dia izay ny solution haingana. Aza matahotra fa solointsika solitany anie vao tonga any an-drenivohitra. Manam-pahaizana amin'izany ny namako e! Dia aiza nefa misy antsy hanapahana azy e? Hita hoa. Misy aty anaty paosiko aty ka. Marin-koditra be a! Misy hoa aty anaty paosiko aty. Miaritra kely aloha a! Matahotra ka! Sao dia mba ho fatin'izany aho ka! Aa, tsy mahafaty akia izany e! Ataovy eto ny tanan-dry fa miitatra ihany nge ilay virus e! Hita hoa. Io ary e! Dia ataovy haingana! Hay! Hay! Marary be ry Njaka! Tazomy lesy izy ry Franck a! Alefa tazomiko e! Kitona be! Hay! Maty aho e! Vonjeo! Vonjeo e! Tena tsy mahajery an'i Lova a! Vao voadidy ny tanany dia nikoriana rà be. Iza amin'izany no kinaina be toa misy hamono ireny? Vita akia. Andraso esoriko ity t-shirt anaovako ity dia fonosako amin'ity ireo io faritra notapahana io e. Marary be! Tena marary ka! Tsy hanana tanana intsony aho izany. Chérie a! Aoka moa izay e! Aleo fa soloina solon-tanana ange io vao tonga any an-drenivohitra tsika e! Ary mbola misy feom-basy foana anie izany e! Tena noheveriko fa feom-basinareo anie ry reto re teo e! Hay misy olon-kafa mifanandrina amin'ireny faty mitsangana ireny koa izany ato anatin'ity ala mikitroka be ity! Tsy izay mihitsy ka! Izany ve tsy kalako mihitsy? Mety misy miaramila mifanandrina amin'ireo faty mitsangana ireo koa izao any anaty ala any e! Efa tsy lavitra antsika intsony raha izany fahenoako an'azy izany e! Ka tsy aleo ve ry reto mitady an'izany a? Ie. Sao dia mba olona mitady antsika koa mantsy izany? Tena izany mihitsy. Andao araraotina tokoa. Aleo aloha letsy hitsahatra ny rà mikoriana amin'ny tanan'ny lova dia miainga isika rehefa avy eo. Ndraso hoe? Fa misy inona? Reto raviny reto kosehana dia ahosotra azy. Dry, fa inona io? Tsy haiko aloha ny anaran'ity fa tamin'izay tany ambanivohitra an'i bebe anay dia fanafody fery itony, kosehana dia ny ranony ahosotra amin'ny faritra maratra. Hay kosa! Ie, somary mamaivay kely fa mora maina ny fery vao asiana azy itony an! Alefaso ary koseho dia ataovy amin'io ny tanan'i Lova e! Kay! Marary be nge letsy e! Hay! Tena mila tsy zakako intsony ka! Tsy atahorana mbola hivadika faty mitsangana ve za zany e? Tsy atahorana zany intsony akia piso io ah! Ahoana ary ny atao? Efa hilentika sahady koa ity ny masoandro. Ireny mpianatro tsy hita ireny anefa mbola tsy nandrenesam-baovao ihany. Mahaneno izany telefaoniko izany. Ah, ny vadiko ity miantso ity. Allô? Ahoana hoe? Ie, mbola tsy hita foana e. Manana amin'izy ireo mihitsy aho izany. Tena mitaintaina mafy aho e. Efa misy miaramila maro manao sava ao anaty ala rehetra any, mifanandrina amin'ireo faty mitsangana ireo. Hum. Aza matahotra fa tsisy ahiana intsony akory izay e. Efa en sécurité tsara. Misy miaramila mitam-basy miambina ny toerana ka. Aa le miaramila mitam-basy miambina anay eto amin'ny manodidina anay. Ie. Vao milamina ny aty dia miverina avy hatrany izay. Misaotra e! Veloma mandra-pitafa indray. Inona hono ny vaovao madama an? Mitaintaina any amiko ny vady aman-janako any an-drenivohitra any Ravelo a. Hay! Mivoaka vaovao amin'ny telefaona anie hono ny tranga misy aty e! Zany ve? Humm. Za tena mbola tsy sahy mampandre ny any amin'ny ramatoa vadiko mihitsy aloha fa mora taitaitra zany manko izy iny. Raha henony izany mety sahany avy hatrany mihitsy ny handeha ho aty Andranomafana aty. Fa tsy efa hitany tamin'ny télé koa ve Ravelo a? Mahoraka eran'i Madagasikara anie izany vaovao izany e! Aa! Tapaka aza ange ny jiro any aminay tamin'izaho niala tany e! Fa ahoana ka? Ka nisy mpanofa trano namanay tsy nahaloa hofan-jiro ara-potoana dia notapahan'ny jirama ny jiro. Humm! Na izany aza, possible mbola ho henony amin'ny mpifanila vodirindrina aminareo ihany koa izany e! Aa! Tsy haiko aloha fa mbola tsy niantso izy hatreto e! Aa! Tokony hampandre azy ihany ianao ka! Na dia izany ara, tsy mahalala ny tampoka ianao ko! Sao hidinan'ny vadinao tampoka aty ne ianao Ravelo e! Ok aloha ry madama handinika tsara aho vao miantso azy a! Eny ariko. Efa mba nanao an'izay ry malalako. Toa efa mba sitrana ilay rà a! Mandaitra tokoa aloha ilay fanafody nataony nomena teo iny e! Mbola marary letsy a! Tena mbola marary aloha e! Za ve izany lasa carré manomboka androany? Tsy maintsy asiana solitany akia ireo vao tonga any an-drenivohitra tsika. Aza kivikivy izany ry. Ka na zany aza letsiko. Tanana voajanahary no tiako fa tsy sarisary tanana izany ka. Eny e! Fa hafa ihany ange akia izany misy solotanana izany e! Toy izay ho foana tsy misy mihitsy. Fa tiako foana ange lova e! Ary tena mandre zavatra hafahafa manatona anay koa aho zany a! Zany ve tsy ireny faty mitsangana ireny indray? Avy aty mihitsy izy izany. Franck a! Franck e! Ahoana? Zay vao tena ho faty daholo tsika. Jerena e, iny mihazakazaka be mankaty iny e! Hitako soamantsara iny e! Jereo avy eto! Hum, miefena aloha eto e! Fa misy inona ry reto? Ataony afony nareo? Jere iny e! Nga tsy hita lahy iny? Hita hoa! Andriamanitra ô! Fa toa mbola faty mitsangana be dia be indray ireny! Dia efa ataovy ny vavaka farany ry zareo fa tsy misy handresentsika an'ireny izany aty na ahoana na ahoana e! Aza miteniteny foana ry Lova a! Tsy maintsy manohatra isika! Tsisy resy tsy miady izany eto! Fa be dia be nge ry zareo ry Franck e! Amin'ny fomba ahoana ny handresenareo an'ireny? Ka raiso ny kobay dia izay mitady hisarangotra asiana amin'ny lohany e! Mefena ihany aloha ry reto sao dia mba tsy ho hitany an! Jereo aza fa toa manaraka amin'ilay rano tete avy tamin'ny tanan'i Lova. Jereo nge e! Miondreha ambany fa misy tifitra be miala avy any ambany any izany an! Toa nitrefoka Njaka! Vonjeo ry reto fa voatifitra angamba Matoria Njaka! amin'ny tany mihitsy aloha fa mbola misy bala mandalo any ambony lohantsika izany an! Lova midaboha amin'ny tany aloha ndry io an! Fa tsy mijery tsara ve izany olona mitifitra izany? Tsika indray no asiana e! Ireny faty mitsangana ireny no asiany fa misy tsy voa dia mamantana aty antsika aty ny bala e! Aza mbola misy mitsangana aloha fa midaboha amin'ny tany dôly! Njaka a! Njaka a! Fa naninona ianao e? Njaka malalako a! Dia sanatria ve maty ianao Njaka? Izany f'efa nitsahatra kosa ilay feom-basy teo ka. Aleo miarina aloha dia hanao signal amin'izany olona mitifitra izany. Ndraso hitsangana eto amin'ny toerana mazavazava eto. Eto angamba ka. Tena miaramila mitaham-basy tokoa ireny mandroso mankaty ireny ah! Eh! Eh! Iny fahitany aho dia misy mankaty ireny sady mbola manambana basy aho foana. Manao ahoana tompoko? Vonjeo izay fa very. Mpianatra avy tany Tanà izay saika hoe. Franck a! Franck! Ahoana? Avotra ihany letsy tsika. Ie. Njaka sy Lofy ty no mampalahelo. Mbola tsy mahatsiaro tena foana ange nedala e! Ie, tena mampalahelo be tokoa aloha izy e! Fa ho aiza aloha izany diantsika izany e? Toa hoe mamantana any amin'ny hopitaly akaiky indrindra eto a! Misy maratra koa mantsy ny miaramila sasany. Izany ve tsy naratra voakaikitr'ireny faty mitsangana ireny? Dia tsy haiko intsony kia, tena marina e! Njaka, mbola mila anao anie izaho e! Njaka ô! Mifohaza amin'izay moa letsy a! Aza mbola mandao anah aloha elah fa mbola mila anlah anie za e! Ok zay akia Lova a! Mangina fa mbola tsy maty anie Njaka fa tsy nahatsiaro tena fotsiny e! Tena marina mihitsy izany teny nomeny izany a! Humm! Mamantana any amin'ny hopitaly mantsy tsika hono izao dia hitsabo anareo roa. Matahotra ange akia za e! Sao dia ho sanatria faty eo Njaka. Vao omaly ange akia izay no niaraka e. Dia sanatria ve androany dia handao anah amin'ity tany ity sahady izy? Tsia! Raha maty izy dia aleoko koa maty manaraka azy e. Aza miteniteny foana ry Lova a! Efa ho tonga isika. Jereo fa io aloha io misy hopitaly. Aza manahy a! Tsy maintsy ho avotry Njaka malalanao. Dia ohatr'izay sy izay no nahazo anay tany madama a! Mbola any amin'ny hopitaly izao Lova sy Njaka. Efa mba manomboka mahatsiaro Njaka tamin'izay niala tany amin'ny hopitaly io. Ah, arahabaina re rankizy tsy maty fo aman'aina. Misaotra madama. Mbola teo ny tanan'Andriamanitra niaro anareo e. Tena zany mihitsy. Eny e, niaro antsika rehetra moa izany e. Ah, za teto tena tsy nitsahatra nitondra am-bavaka anareo mihitsy. Misaotra hoa. Tena nitaintaina mafy hoe mba nanahoana re izay re ny ankizy ireny e. Eny e, mbola tsy tonga koa angamba ny andro hahafatesanay fa tsy mora anie izay zavatra natrehanay tany izay, tena mba marina e! Azoko sary an-tsaina mihitsy e! Aleo aloha hikarakaran'ireo ankizy ireo sakafo nareo fa mety efa noana mafy ngamba nareo izao a! Marina mihitsy izany. Roa andro tsy nisakafo veko. Or Maholy a! Avy nge ndry aty e! Mba namboary sakafo anie i Franck sy Nomena e! Haingana akia a! Sady akondro anie mba nohaninay tany an'ala tany e! Tena zany mihitsy hoa! Jereo fa mbola misy tonga ankoatra aty mihitsy ary. Dia hono hoa rankizy, dia tsy mba manana tanana tsony zany le ikala vavy namanareo io? Tena marina hoa! Tapaka ve eto ny tanany ankavia? Lazain'i Njaka hoe asiana solon-tanana anie hono e! Manampahaizana amin'izany hono ilay ray aman-dreniny. Hay ve e! Tsara kosa aloha izany e! Ie! Ah! Ireto ny sakafonareo rankizy a! Misaotra madama. Ie, mazotoa aloha nareo a! Vetivety kosa izy izany. Avy misakafo nareo dia mandeha any amin'ny hopitaly tsika mijery an'i Lova sy Njaka. Dia mazotoa rankizy a! Efa tsy andriko izany ny hahatonga any Antananarivo ko! Tena niaina tao anatin'ny nofy ratsy manko tsika niaina an'ity faty mitsangana ity, na koa hoe zombie hozy ny fiteny frantsay izay. Dia ahoana moa izany raha mbola misy tsy maty any an'ala any e? Tsy mbola misy miaramila foana ve any mandripaka an'izay mbola tsy maty any e? Ie, mbola misy miaramila maro tokoa aloha navelanay any fa ny telo lahy no nitondra anay miverina e. Ie, marina mihitsy izany. Sady poa-basy tsy ifandrenesana any a! Miaraka amin'ny grenady mamono an'ireny faty mitsangana ireny. Ha! Tena ohatran'ireny any amin'ny film ireny mihitsy izany. Efatra andro aty aoriana tafaverina aty Antananarivo ihany a! Soa fa tsy mba nanondratsondrana intsony ity tomobile ity. Lamina soamatsara ny dianay. Njaka sy Lova ary Madame Rota moa naterin'ny quatre-quatre an'ilay miaramila tany Ranomafana. Tsy efa tonga ve ry zareo izay raha ny tokony ho izy? Tonga aty an-tanà ihany tsika. Efa etsy Iavoloha. Oay ô! Tonga soamatsara tokoa. Fa amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny 7000, katroka mihitsy. Nomena ô. An? Atolotra anao aho izany hira mandeha izany. Izany ô! Tiako be koa izany hira izany. Dia ahoana ary? Mba tia koa ve no me? Humm Franck a! Tsoriko aminao fa efa ela koa aho no nitepy fitiavana anao. Oay! Faly be aho, tena faly be aho. Eka tia ihany ndry an! Ie! Fa inona ary ity ataonao ity e? Jereo fa gaga be daholo ny ankizy iray fiara miaraka amintsika mahita anao. Faly be aho ko, tena faly be. Tsy andriko izay ilana an'ity fiara ity a, mihinako sy anorohako an-dry. Ianao kosa izany e! Aiza daholo moa ny toerana hamelana anareo rankizy a? Aiza ny elantsika akia ry Nomena? Aiza no miala? Aleo letsy miala eny Ankadimbahoaka a! Eo Ankadimbahoaka izany izay ry Ngasôfera esorina a! Ay! Ateriko ndry vao mody any aminay a! Tsy mbola lavitra be ve ny any aminareo? Izay anie eny Ambanidia e! Ateriko foana ndry sao sendra zombie eny an-dalana mody eny indray e! Ialahy koa izany, tsisy an'izany intsony moa e! Eo aloha eo izay miala sôfera a! Ay! Andraso ary. Misy entana avy any ambony? Aa, tsisy ao fa ao afara fotsiny ny kitaponay e! Ie, ao afara ao ny kitaponay. Ay, tonga soa nareo izany rankizy a! Ie, misaotra betsaka i sôfera a! Ie, misaotra anao. Ody ô! Ody e! Ary tsisy olona ary ve ato e? Toa tsy mba misy mamoha mihitsy. Lova, faly be aho. Mandrosoa akia. Ao dia mipetrapetraha e. Misaotra Njaka. Ouh, ay e! Ary milamina be ato amin'lah zany an! Aiza kosa e! Vao avy natory mihitsy za io anie e! Efa salama tsara ve aloha ny malalako e? Ie, efa salama tsara be ny bandy zao ka! Ary nanahoana ny tanan-dry? Ie, salama fa zao sisa e! Lova, efa niresaka izay sy Neny omaly a! Dia miandry anao vonona fotsiny sisa dia apetaka ilay solotanana. Andraso ange asehoko anao ny sariny e! Aiza? Ity! Ohatr'izao ny paozin'ilay solotanana apetaka amin-dry. Oay ô! Ary toa ohatry ny hoe tena izy izany tokoa. Ie! Tena tsisy ahafantarana anazy mihitsy io hoe solotanana fa ohatran'ireny tena izy ireny mihitsy. Fa za anie efa vonona be raha hoe apetaka amin'izay ilay izy e! Hay ve e! Aleo ary fa miandry an'i Neny fotsiny tsika dia apetaka raha vao tonga eo izy e! Mbola nisy zavatra nataon'izay koa manko eny amin'ny hopitaly eny e! Faly be za ry Njaka a! Hanana tanana ihany aho zany fa tsy carré intsony ko! Misaotra lesy Njaka a! Tsisy isaorana akia za malala a! Tiako ange ndry e! Avia etsy ampifoko eto. Ary vonoy aloha io télé mandeha io ka! Tsy tiako fa ohatran'ny mbola mampitamberina an'le tranga nahazo antsika tany Andranomafana. Zany e! Azoko ny antony mahasorena an-dry. Tsy tian-dry mijery an'io film mandeha io. Shii! Hita fa film misy faty mitsangana. Vonoy hoa ka! Andraso ary fa ho vonoiko e! Zay! Avia amin'izay tsy ampifoko ny malalako. Bisous amin'izay ary. Mouah! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ny fizarana faharoa sady farany tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Faty mitsangana. Nosoratan'i Aloko Tefson. Novelomin'i Sitraka, Lisy, Stephen, Salohy, Tovo ary Verohanitra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Faty mitsangana. Uno, fambolena sy fiompiana, nanolotra ho anao teo. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.